Ndao tsika mba hianatra kely an'izay mélodie ao anatin'ilay hira hoe Miverena aty Antsihanaka izay dia samia mianatra daholo indray antsika rehetrarehetra ary hatramin'ny farany vidéo androany. Lasa tsika tonalité sol le izy. Ohatr'izao aloha ny accord hoe. Izany hoe sol a, ré, dia sol, dia misy do kely. Mazava ho azy izany tonalité sol izy satria majeur ny do sy ny ré. Ny do moa afaka ataontsika ohatr'izao ihany tsy maninona. Ny sol afaka atao ohatr'izao. Ok. Dia troisième position amin'ny diatonique ana sol zao ato. Ao anatin'io zany izy ao a. Dia rehefa nohenoiko zany ilay izy dia tao no nahitako anazy miaraka amin'ilay position quatre ihany koa. Dia efa nianarantsika iny. Lasa ary a. Cinquième case a, quatrième corde de atao hoe un, deux, trois de avy eo a mitendry an'le quatrième case a, quatrième corde zany hoe de atao slide le izy, dikan'ny slide asosa de avy eo a tendrena indray eo a indroa zany hoe zany hoe quatre quatre, cinq de sept, averiko ary. De ny tohiny a, zany hoe cinq cinq de quatre eo am'troisième corde de avy eo manao slide entre ny cinquième case sy ny septième case eo amin'ny troisième corde. Raha tsy araka le fanazavana de afaka atao pause tsikelikely le rehefa mianatra anazy ianao. Lasa antsika. De miverina ihany. De mivadika ato. Hoe zany hoe ahoana ny fanaovana an'izay. Groupe un zao le ohatr'izao hoe. De ndeha ataontsika hoe groupe deux ndray ny tohiny. Ahoana ny fanaovana an'izay? Deuxième case a, quatrième corde indroa, de eto amin'ny cinquième case, cinquième corde indroa, zany hoe groupe fahatelo tsika izao. Ty zao eto amin'ny cinquième case a, quatrième sy deuxième corde de tendrenao atao main droite a quatre trois deux, zany hoe ty a deuxième corde sy quatrième corde ihany zany hoe hoe de avy eo a manao ohatran'ny hoe chromatique kely eo a, zany hoe misaka fotsiny zany hoe zay ny groupe fahatelo. Averiko ary izy rehetra hatreo aloha. De zay ihany. De mivadika am'zay. Zany hoe ty zao a troisième case de ty quatrième case de avy eo indray a eto am'deuxième sy troisième de eto a première sy deuxième zany hoe de avy eo miverina eto de zay, zany hoe sol hoe ty zany a quatrième corde de deuxième corde, izy rehetrarehetra ary. Zay ny vidéo-ntsika androany a, manasa antsika hanisy réaction a, hanao partage a ary hanao commentaire eo ambany eo. Misaotra betsaka amin'ny fanarahana ny pejy.